Coowal lool coowal, coowal lool coowal, coowanulu coowal, coowal lool. Mafana, mafana. Anao ela. Za koa mbola nandeha nijery raha zay, misy montera nijereko zay. Lalay koa tsy ao. Nijery raha tsy nety vita mihitsy. Ay koa efa vita za fa eto ilay ianao koa. Za to fa eto. Ka ino basy raha hohaninao? Manger avant manger, après je mange. Ewa. Coowal lool coowal. Zay vao tena ny manger. Trop. Anaty ndraiky papa tiako. Io amin'ny ankety mihitsy. Sûr, anao mama, anao, fitiavako anao. Didina amin'ny lame bobabo, jusque izy tapaka zay vao tapaka fitiavako anao. Zany hoe anao manapaka bobabo amin'ny lame. Mitatitra ranomasina amin'ny boro amin'ny kapsily. Io donc tapitra zany zay vao tapitra fitiavako anao. Fitiavako anao zany tena comme ohatry afo be mbola kely. Anao lalaovina kely. Anao aza ta manao basy vavanao. Valin'izany zaho tia anao vita. Mbola manao balaoasinao anao amin'io. Eka ba, tiako anao. Eka, zay dia. Zany hoe Teny makasy. Ino? Ah, vadiko. Za tsy mila anah miteny. Mangina vavanao. Atodio any soranao. Ha? Karaha tampoka be izy zany. Ewa basy. Za an-trano ato. Anao zao ty miaraka amin'ny vavako miteny, anao miala eo, za tsy mila anao hitan'olo zany. Mitadiavana place isitrihanao. Miteny zany. Anà lasta re ela jiaby anà tsy miteny aminakay anà manambady, zao za voaroasinao. Ha, fa izy. Anà manambady. Eh, eh, efa izy henonà zany, fa izy ambarako anà zany mbola ino koa. Ty lehilahy karakôry ty. Ah. Manko zany efa izy zany ty mbola ino koa. Tena. Asa za hisitrika ihany minomenonao. Malakilaky anao. Za tsisy fotoana hisiky lamba. Tsy haiko fa de merde anah mitady place hisitrihanao zany. Ha! Za tsy hala eto zaho e, ataovy ze ataonao. Ha! Tsy hainah ma olo zany fa cinquième dan am taekwondo. Ty mitady ino anah donc mitady faty. Anao aza mampiditra ladiny aminakahy ato azafady. Ah! Ty manangy massage koa ty. Izy tsy miteny laolo cinquième dan am taekwondo fa olo fifay aminazy. Ah! Ah chérie. Ça va maman? Anah ty koa tonga tampoka. Manao dian'ny mpamamba mihitsy ianareo zany. Hainao tsara boky izy io. Ka ino vaovao tany iny? Ah, reraka papa i mamy. Allô, chef. Allô chef. Maheno. Ah, hitanao boky chef zaho anatin'ny tranon'ny manaingy zay. Manaingy ho ahy jiaby. Zaho tsy izy tsy miteny aminay izy manambady basy tonga eo amizay vadinazy chef. Za mila aide chef fa na cinquième dan amin'ny taekwondo sao ndraiky maty ato za chef. Eny ary, ary aiza zany olona zany efa ao ve sa ahoana? Mbo amin'ny fambany ao izy fambany ao. Eny, ho avy aho fa miandry vetivety fotsiny rehefa avy. Vetivetika nareo sao vetivetika fa maty zao vao vetivetika. Ho avy aho fa handala vadin'olona ho avy zaho ah. Zao basy tsy tapeko appel ty fa henonareo ze action mandalo eo sao de au cas où zany za fa gli anareo mba fa ho. Amin'ny lalana ho akany aho fa ho avy. Ok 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 ary. Ary anah ty koa avy tampoka chérie e. Mba surprise mama, tsy tena mety anaty tampoka karaha ty vadiko. Manao dian'ny mpamamba mihitsy ianao ty. Oh, raha misy olo zany. Zany chérie namoaka sarim-bavy iny zany. Sarim-bavy ia. Dress, tsy hainah koa ma dress. Zaho ataony sarim-bavy, lele karaha zao, zaho lele misy dignité zao. Hainaka amy anah nandeha tampoka eo za, tsisy namana anaty trano ato izy, natsoko mba nanao namako ato, tsy tiako manko le mangina araiky an-trano, chérie. Ah, izy io madroesy. Justement mama, ato misy 2 millions d'ariary no manokana ny droesy autant que izy hein, misy mpandamana atsika. Misy fotoana izy amin'ny bingo reny mama, na izy mba mampite conseil anao. Boko amin'ny fo nolorako anazy amin'ity mama. Merci papa, fa henoko izy zany. Sady zany efa miteny am'le zavavy ty anao aza mba kondrana karaha an'io, fa sy koa olo fa manome raha tsara mbatsonjovona foana. Anao koa izy miala anao, izy tsy hahita lelay karaha anao koa. Boko azafady koa na henanaka anangeto fa za anatin'ny période d'ovulation tsy maintsy mipetepete. Boko anao lelay misy dignité, anao lelay capable. Za fa niteny le zavavy io, io koa hiala anao, io eo firetaka eo. Azafady amina papany za somary angatantana. Zay ma chérie, za fa izy. L'argent ne fait pas la dignité.